Ny bokin'ny Apokalipsy toko fa 12. Ary nisy famantarana lehibe hita tany an-danitra, dia vehivavy mitafy ny masoandro, ary ny volana no eo ambanin'ny tongony, ary misy satroboninahitra kintana 12 amin'ny lohany, sady bevoka izy ary mihetsi-jaza izy ka mitaraina satria marary fatratra efa hiteraka. Ary nisy famantarana hafa koa hita tany an-danitra, ka indro misy dragona mena lehibe manandoha 7 sy tandroka 10, ary misy diadema 7 amin'ny lohany, ary ny rambony dia manala ny apahatelo mikintana amin'ny lanitra ka manjera ireny ho amin'ny tany. Ary ny dragona nijanona teo anatrehan'ilay vehivavy efa hiteraka mba handrapaka ny zanany raha vao teraka. Ary niteraka zazalahy izy izay efa hanapaka ny firenena rehetra amin'ny temby, ary ny zanany novonjena faingana, nakarina ho any amin'Andriamanitra dia ho any amin'ny seza fiandrianany. Ary raha vehivavy kosa nandositra nakany anefitra izay nisy fitoerany namboarin'Andriamanitra mba ho velomina any 750 andro izy. Ary nisy ady tany an-danitra, Mikaela sy ny anjeliny niady tamin'ilay dragona, ary ilay dragona mba amin'ny anjeliny kosa dia niady, nefa tsy naharesy sady tsy nisy fitoerana ho azy intsony tany an-danitra. Ary nazera ilay dragona dia ilay mena rana ela izay atao hoe devoly sy satana, izay mamitaka izao tontolo izao, dia nazera tamin'ny tany izy, ary ny anjeliny koa niaraka nazera taminy. Dia naharefeo mahery tany an-danitra nanao hoe, ankehitriny dia tonga ny famonjena sy ny hery sy ny fanjakan'Andriamantsika ary ny fahefan'ny Kristiny, satria nazera ilay mpiapanga ny rahalahintsika, dia ilay miapanga azy eo anatrehan'Andriamanitra andro aman'alina. Ary izy ireo naharesy azy noho ny amin'ny rahany zanak'ondry sy ny teny filazana azy, ary tsy nakamamy ny ainy intsony izy na dia ho faty aza. Ary noho izany dia mifaliry ny lanitra sy ianareo izay monina ao aminy. Loza ho amin'ny tany sy ny ranomasina, fa nidina ho aminareo ny devoly, sady manana fahatezerana lehibe, satria fatany fa kely sisa ny androny. Ary rehefa hitan'ilay dragona fa nazera tamin'ny tany izy, dia nanenjika ilay vehivavy niteraka ny zazalahy izy, ary ilay vehivavy nomena ny elatra 2 amin'ny voromahery lehibe anidinany ho any anefitra, ho any amin'ny fitoerany izay hitezana azy fetrandro 1 sy fetrandro 2, ary atsasaky ny fetrandro mba tsy ho hitan'ilay mena rana izy. Ary ilay mena rana namoaka rano tamin'ny vavany toy ny rika, anaraka andra vehivavy mba hindaosy ny rika izy. Nefa ny tany namonja ny ndra vehivavy, fa ny vava ny tany ka nitelina ny rika izay navoaky ny dragona tamin'ny vavany, dia tezitra tamin'ilay vehivavy ny dragona ka lasa nandeha hiady amin'ny zanany sisa, izay mitandrina ny didin'Andriamanitra sy mitana ny filazana any Jesosy.